Somafa roa ambin'ny folo ny volana April taona efatra amby roapolo sy roa arivo faly mitsidika ny tokantranontsika rehetra tompoko lahy sy tompoko vavy amin'izao alina izao ny sampana fampahalalam-baovao no miaraka amintsika miarabantsika rehetra tompoko ary manasantsika anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Andao arahantsika ary ny lohatenin'ireo vaovao izay tena nisongadina tamin'ity androany ity. Mitombo hatrany ny aia amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana amin'izao ankatoky ny fifidianana izao manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena. Ny fahasahin'ny vahoaka mandray andraikitra no antenaina amin'ny fifidianana ho avy hoy ny fanehoan-kevitry ny kandida ao anatin'ny lisitra ary fidiramanandray be androany. Fitantanana ny tananana Antananarivo renivohitra nahazo rariny teo anivon'ny fitsarana ireo mpanolontsaina mitaky ny anafoanana ny fanapaha-kevitry ny PDS manala ny fitantanana ny abantsena tsy ho an'ny SMGD nilaza ny mbola mpakatra ny raharaha ihany koa ny mpitantana ny tanàna. Makasika ny lafiny sosialy ny tombo avo roeny nisan'ny mponina teto Madagasikara tao anatin'ny 50 taona mila mametraka paikady fiahizana ny fitombony mponina isika hoy ny Instat. Maresaka avy any ivelany any Afrika Atsimo no toriny ny filoha teo aloha Jacob Zuma ny filoha amperinasa Cyril Ramaphosa. Enjehy noho ny voalazany fa tsy fandraisany andraikitra tamin'ny procureur iray izay namoaka tsy ambaratelo ny raharaham-pitsarana ity filoha amperinasa ity. Iresaka makasika ny raharaham-pirenena avy hatrany isika any amin'ny vahoaka no vaaolana ahafahana miala amin'ny jadona eto Madagasikara raha nambarany teo anivon'ny fiarahamony pirenena tsy voatery korontana nefa no ahafahana miala amin'izany araka ny fanehoan-kevitra izy ireo tantery ny finaritra ara-kotomanana sy Rova Randriamiangoson. Manjaka ny jadona manomboka indray ny valifady politika taratra izany amin'ireo tranga samihafa mahazo ireo kandida tsy mitovy firy hakevitra amin'ny fitondrana amin'izao akatoky ny fifidianana depute izao. Tsy misy afaka anova ny tantara sy ny fomba amampanaon'ireo mpanao politika amin'izao afa tsy ny vahoaka ihany ho ny firaisamonim-pirenena any ihany no vaaolana hoy izy ireo. Manina moa izany ny teny foana tsy ohatran'ny trano anankiray dia misy olona nanadi adiny nanidy an'le gazy tsy manana ny lakile zahay fa hitandray misy mamofofony izany dia raha sanatria misy mandalo fikasikaro a dia izay no hitandray hoe aleo tenena abakaby misy ara-tolotrano a tsona ny fampiatsona izay afaka manana dita firenena fa raha tsy miteny zay dia mieloka anatin'izay atony mitahaka izay ny saritsara hitanay hoe afaka hitenenay hoe zay ny anjara asanay fa tsy manana ny lakile zay satria zany zay ny anjara fiarahamonim-pirenena misy ny atao politika zay mapetraka nomeny vahaolona fahefana hoe misafidiny kanefa zay koa manana andraikitra mamba elanelana eo ampahafanao politika sy ny fitondram-panjakana tsy maintsy misy zany zay elanelan'izay mba hahafahana mba tsy mibanga tanteraka le izy dia izay no antsonay zany hoe mba voaletra didi le gazy. Anisan'ireo tranga manaporofo ny fisian'ny valifady politika manjaka eto amin'ny firenena ohatra ny mahakasika ireo kandida nosamborona avy nametraka ny dosie filatsakovidiny toy ny tany Ivangaindrano nadoboka mponjeny an-tanimora ity kandida iray ity rehefa nosamborona taoriana ny fametrahana ny tontataratasy filosakovidina depute raharaham-pitsarana ny anivon'ny Bianco no voalaza fa anenjehana azy raharaha eo anivon'ny Bianco no antony nisamborana azy natao antsokosoko ny fampiakarana ity olona ity teto Antananarivo nanaovana fanadiadiana ny alatsinainy teo hoy ireo mpiaradia aminy avy ao Ivangaindrano namafisin'izy ireo anefa fa ambadika politika ity raharaha ity. Mangataka ny faendrenao andeha matovy loha sy ny amoraponao fa indrindraindrindra anao leben'ny governemanta aza nyfanalabaraka ty zao na dia misy aza ny disadisa tari aloha angamba ozy aho sy nahitan'izany zahay aty amin'ny distrika ny Ivangaindrano fa no everinao fa tena sara ny fitondratena ny andre matomavitarano na tamin'ny sehatry ny asa zay sahaniny isan-karazany. Maloana ity raharaha ity nisy androany fihetsiketsehana nataon'ireo mponina ny taky ny amoahana ity kandida tsy miankina ity mampametram-panontaniana hoy ireo ray aman-dreny any an-toerana ny antony anokafana ity dosie ity indray fotoana vitsy milohany fifidianana toy izao. Iahy vahoaka ny Ivangaindrano dia telotsoky dia malahelo tokoa satria nandafa omby sy oraka nampianatra zananay rehefa tafiboaka izy amin'asa omeo fahafahagna amboarany gn'asany onga fahafahaza amboarany masina fa iahay koa sy olona avaresaka ndre matofoloha end
janao sad pivava kanao mangata kapayendena ni tetsuki minjai et vangaindran ba urenao izao alaeny levao kamarbe izao. Akoatra ireo fisamborana moa dia nahazo fitarainana ihany koa ny fanagazana ny dosie amin'ireo mikasa ho kandida isany ahitana tranga mifandraika amin'izany tao amin'ny distrika Nisambava raha ny fampitam-bavoaka ny antoerana. Nalaina kely ny ariny hoidina tao anaty hotely iray mivoaka ny tanàna ny Sambava ny mandatairan'ireo aprotsaka hofidiana iray any antoerany io ka tsy tafapetraka ny dosie anty farany. Nandritra ny fepotoana farany anaterina ny dosie no tsy nahitana intsony azy ka tsy nahafana nametraka ny taratasy ara-potoana raha ny fampitam-bavao ny mpanao gazety avy any antoerana. Manoloana ireo rehetra ireo, tsy misy afa-tsy olom-baovao ihany no mila mijoro eto amin'ny firenena, analanjatona sy ny ramatahora indrindra ny valifaty politika eto Madagasikara. Ho anay Cellule de Christ io avy Madagasikara, hatrany am-piandohanana e no efa miresahanay foana ny amin'ny hoe ny zava-misy aina na ara-politika mihitsy eto Madagasikara no mikirotana. Ka tsy vaovao zany raha ohatra ka misy ny sakatsakana maro samihafa zany, eny fa na dia mialohan'ny fampelezan-kevitra satria dingana mialohan'ny fampelezan-kevitra ny fametrahana ny atotantaratasy filatsahana kovidiana dia misy zany ny sakana izay fantatra fa avy amin'ny fanjakana hoe mila fandiniana lalina ara-politika ary miainga amin'ny olom-pirenena tsirairay avy ny hoavin'ny Madagasikara. Raha tsy voahova ao anatin'ity fifidianana ity ireo efa zatra mpanao didiko felehibe io izy ireo dia ho sarotra ny alan'ny firenena anatin'ny fahasairanana etin'ity fitondrana ity. Mifandraika amin'ny raharaham-pirenena izay hatrany miamitombo hatrany ireo fanapahana izay avoaka ny ACC miteraka adhevitra sy resabe eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao. Mampametra mpanontaniana ao anatin'izany ny fahaleovantena ny fitsarana eto amintsika izay efa adhevitra nandefa taonany maro izany teto Madagasikara ary mipotra indray amin'izao fotoana izao. Ndao arahantsika ny fanadihadiana. Vao miresaka fividianana ny eto Madagasikara dia hito dia ny sainy maro ny fitsarana avy momba lalam-pandrenana. Ny tsara ara-drariny ny fitarainana manoloana ny fandikandrana hita hamoaka valim-pifidianana ampahitsiana arak'izay safidin'ny vahoaka ve. Hatrany amin'ny fividianana filoham-pirenena teo izany no nivohitra ary antony nisian'ny renihetsika samihafa ny alohan'ny fividianana ireny. Inona no ezaka nataon'ny fitsarana avy momba lalam-pandrenana entina andravana ny fihevitry ny maro fa mpandray baiko ny fanjakana ny HCC. Ny zava-misy ankehitriny dia toa vao maika mihamana marina ny ahiahin'ny vahoaka amin'ny fanapahana avoakan'ity fitsarana faratampony ity mikasika ny raharaha maro atato ato. Isan'izany tsy nanomezana fahefana ny filoan'ny antemeran-doholona isolotoana ny filoa rehefa nametra-pialana izy sy ny fanesorana ny filoan'ny antemeram-pirenena tsy hosolombavam-bahoaka. Tranga izay nambara ny firaisamonim-pirenena fa manaratsy ny sarin'ny HCC. Amin'izao akatiky ny fifidianana solombavam-bahoaka izao dia manova ny endriky ny fitsarana avy momba lalam-pandrenana, mifanehoana fanararaotana fampiasana azy io sady fampitandremana ihany koa ho amin'ny ireo mikasa hialadia amin'ny atoko eo amin'ny fitondrana ity. Ampatrahivany fa ny soatoavany ny fanjakana demokratika mifototra amin'ny solotena ankolaka dia fanajana ny fiandrianam-pirenena sy ny fandanjalanjana. Ny fepetra takimin'ny fitsarana ara-drariny dia miatra amin'ny fepetra fifehezana sy sazy ka zava-dehibe noho izany ny mandinika ny fomba nandanjalanjana ny fepetra andraisina tamin'ny solotena vahoaka voafidyara-dalàna tamin'ny fifidianana nandraisany rehetra anjara. Mazava ihany koa ny fanambaran'ny filoan'ny antemeram-pirenena teo aloha Kristina Razanamasoa fa ataon'ny fanjakana fitaovana politika ity fitsarana ity. Le régime a l'habitude d'agir de cette sorte, c'est la des actions forcing parce que la haute cour constitutionnelle quand elle tranche, allez, c'est le dernier ressort, hein. Il n'y a plus de recours possible et je crois qu'elle profite de ce caractère qui est reconnu à sa décision pour prononcer des décisions de la sorte de manière à ce que personne ne puisse contester. Ho avy indray ity ny fividianana solombavam-bahoaka, inona araka izany no azo andraindraina amin'ity fitsarana faratampony eto amin'ny firenena ity. Ho an'ny kandidany kolektifa ny Malagasy amin'ny boriboritany fahadimy izay mandray anjara amin'izao fividianana izao dia mazava ny valiteny. Ny fandraisana andraikitry ny vahoaka ihany no antenaina nova zavatra manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena amin'izao. Inona moa no antenaina amin'ny HCC?
Ine fantanina ferberna mihitsy zany amin'izao fotoan'izao. Inona ny antenainareo amin'ny HEC? Mahatokony HEC indray ve nareo mandray anjara fifidianana sinsa fa zao? Be dia be ny zavatra mahakivina hoe mety mahaketraka mihitsy raha ny zava-misy eto amin'ny firenentsika amin'izao fotoan'izao. Fa zany ve moa dia atao ampiraviravy tanana? Tsy mahazo miraviravy tanana. Inona no antenaina rendez-vous an'ny vahoaka? Rendez-vous amin'ny vahoaka malagasy ny fifidianana. Dia ny vahoaka malagasy zany zay tompon'ny fahefana no azo antenaina hanova zavatra amin'ny firenena naiza naiza eran-tany, dia ny vahoaka ihany no afaka manova zavatra amin'ny firenena. Dia soatsika efa mbola manana fotoana satria firy androntsika zao firy manana roa volana tsika e, manana eo amin'ny roapolo andro mialohan'ny fampielezan-kevitra sa roapolo andro latsaka, mbola manana roa volana latsaka mialohan'ny fifidianana solombavam-bahoaka, mbola manana fotoana tena hoe iresahana amin'ny vahoaka. Ary zay no anaovana ezaka manokana ho anay kandida zany, dia ary aporsihana ireo kandida namana rehetrarehetra tena ezaka nazava amin'ny vahoaka hoe ty fifidianana solombavam-bahoaka ty ahafahana tena manova mitondra fanovana isina fifandanjakery eto amin'ny firenena zany, amerenana ny firenena ao anatin'ny fanarahan-dalàna, amerenana ny firenena ao anatin'ny rary sy nihitsiny, ao anatin'ny fahamarinana. Tsy aivina fa tsy voaizao no nametra-panontaniana ny mikasika ny tena fahaleovantenan'ny HEC ny maro. Antoanany maro no nitakina fa tokony asiana mpanovana ny rafitra samihafa mifandray amin'ny fividianana ireo anatin'izany ny HEC. Tsy nisy akony anefa izany hatramin'izao. Miresaka raharaham-pirenena izay ihany isika ny ankamaroan'ny olom-pirenena dia tsy mahatsapa ny vokatra mivaingana amin'ny asa izay ataon'ny governemanta raha ny fanehokevitry ny olom-pirenena izay nangoninay teto amin'ny sampana fampahalalam-baovao tamin'nyity androany ity. Marihana fa tapitra ilay zato andro voalohany izay napetraky ny filohan'ny repoblika taoriany ny nahalany azy ho filoham-pirenena fanindroany indray, tapitra izay asany governemanta tao anatiny zato andro izay arahantsika atao anatiny fanadiadiana ity. Manahoana ny fomba fijery ny olom-pirenena eny fotony eny izany asa ataony governemanta izany? Olom-pirenena avy amin'ny sehatra samihafa, toerana samihafa no nakana hevitra androany, milaza fa tsy afa-po amin'ny asan'ny governemanta ireo sendra ny fandraisam-peonay. Izy satria satria tena nale fiainana andavanandro ary tena misy fahambe ny amafy. Surtout anay taxi tena tsy mandeha taxi tsony io lazina fa tsy ampy le fahefahamipidiny olona, dia raha mpandeha taxi izy lasa mandeha taxi be. Fandrehampirepena vahoaka fotsiny zany amiko e, satria tsisy zavatra miova fa fiainan'ny olona, fiainan'ny olona andavanandro foana. Ny olona samy miatrika amin'ny fiainany foana, tsisy fiatraika anay ity zany resaka hoe asana governemanta zany raha ho an'ny vahoaka majinika ho anahy zany lizy, satria samy manana ny famarita amin'ny fiainany olona tsirairay avy. Dia ho anahy miasa tena zany tsy hitako zay hoe aiza teo amin'ny fiainako nisin'le hoe fiatraikan'le zato andro le governemanta, fa za miaina ny fiainako tsotra foana ihany. Misy lafo marasy anazy ihany aloha amin'ny lafondray, tsy ny fiainam-bahoaka zao ohatra zao, ohatra hoe be dia be ny malagasy tsisy azy ohatra zany, mimahatra an'izay le malagasy fa tsy mamivoatra ohatra zany. Ny hafa manao fanamariana hoe vao mainka ny asarotra ny fiainana tao anatiny zato andro farany. Zavatra tsapako zany amin'ny fiovana amin'izay, dia vao maisa misarotra foana le fiainana, miakatra ny vidiny entana rehetrarehetra. Dia ohatr'izay zany miasarotra le fiainana, tsy zakan'ny olona tsony ny vidiny entana amin'izao zany. Ohatra vao niasa mafy ary a, zay fahitana ianazy. Tsy dia nisy vokany loatra le zato andro, tsisy fetraika taminay mihitsy zany ny tena marina. Tsisy fetraika tamin'ny fiainan'ny tsirairay mihitsy anao fahitako azy. Teo aminay aloha zany na ny fiainan'ny olona ohatra ny tandavanandro teo aloha ihany zany da hita fa tsy dia nisy zavatra hoe fiovanina firy loatra. Inona le hoe vao miasa mafy teny anao? Ny fiainana andavanandro mihitsy, ny zavatra rehetrarehetra mihitsy zany da iainana mihitsy, fa tsy de hoe inona letsy. Mahatsapa fahoriana ny izay zao mivarotra amoron-dalana, ny entanay miaka fotsiny. Vidim-piainana ndray fa miakatra andromanalina, dia zany tsy miteo ihany ny teo anahy. Tapitra homalina izato andro voalohany nomena ireo ministra mandrafitra ny governemanta tamin'ity fiepitom-piasana fanindroany filoham-pirenena ity. Misesy ny fanaovana tatitra ny asa vita amin'ny alalan'ny horonantsary voarindra ao amin'ny haino manjerim-panjakana sy tsy miankina vitsivitsy. Misy izany ihany koa ao amin'ny serasera ny fiadidinan'ny repoblika ary ny ministera tsirairay. Samy mampiseho fa tena ny asa mafy ireo ministera, ary misy efa nahatratra tanjona hatramin'ny 580 isanjato, isan'izany ny ministera misahana ny foloalinda. Tsara avokoa ny vokatra raha ity serasera voaka ny fiadidinan'ny repoblika ity. Manahoana kosa nefa raha tsaraina amin'ny tena zava-misy ihanan'ny vahoaka?
fanontaniana mipetraka ihany koa ny hoe isy ve ny fanitsinana fanovana mpikambana amin'ny governemanta horeny ny tomba ny zato andro ity. Tsy ahivina ihany koa anefa fa na tsy nisy tombana natao zato andro aza dia misy ministra maromaro nirotsaka ho fidiana depute andrasana ny fametraham-pialan'izy ireo vantany vao mivoaka ny lisitra ireo kandida ofisialy avy amin'ny seni. Raharaham-pirenena izay hatrany voatery nametraka fifanarahana ara-pamatsiam-bolana ny antsoina hoe accord de financement ny fitondram-panjakana manoloana ny fampiasana ny vola amin'ny tetikasa-panjakana samihafa misy ny fianitrarahana ao anatin'ny famoaham-bola araka ny tapaka tao anatin'ny filan-kevitry ministra Omaly. Maromaro ireo teboka nisongadina tao anatin'ny tatitra taorian'izay filan-kevitry ministra izay. Mamitina izay amintsika ny mpanao gazety Francis Arakotomanga. Nanapa-kevitra ny fitondram-panjakana fa metraka fenitra amin'ny fampiasam-bola avy any ivelany izay mamatsy tetikasa-panjakana samihafa. Fanapa-kevitra izay natao hanatsarana ny fampiasam-bola sy ny famoaham-bola avy amin'ireo mpiara-miombina antoka iraisam-pirenena. Isy araka izany ny fifanarahana ara-pamatsiam-bola ao anatin'izany na ny accord de financement ho atao mangarahara eny anivon'ny banky araka izany ny famoaham-bola rehetra ary atao anatin'ny 5 andro ny anaovan'ny sampandrahan'ny trosam-panjakana ny fangatahana famoaham-bola. Tokony ipetraka ihany koa ny manuel de procédure isaky ny tetikasa sy amin'ireo ivitoerana izay manatanteraka ny asa. Ankoatra ireo isy ny komite anaramaso ny fahavitany tetikasa ary isy ny tatra aorian'izay ka raha toa ka misy ny fandanim-bola tsy nahazoana fankatoavana dia tompony andraikitra feno izy ireo araka ity atatitra ity. Voatery kosa araka izany ny fitondram-panjakana nanao ity dingana ity no nikiana mafy nahazo azy ireo manoloana ny tsy fahavitany tetikasa maro vatsiana ireo ampiara-miombin'antoka samihafa. Nisy ihany koa ny fivoriana samihafa niarahan'ny fanjakana tamin'ireo mpamatsy vola avy any ivelany ka tsy maintsy namoahana izao fehikevitra sy fanatsarana izao. Ankoatra izay amoaka didy mpitondrana ny fanjakana izay hamaritra ny fepetra misana ny asan'ireo mpanangona ny akotry sy ny vary eto an-toerana. Hamaritra ihany koa ny fitsinjarana sy ny ivezivezen'ny vokatra ary hitazonana ny mangarahara amin'ny fifampirarahana ara-barotra manodidina izany. Ary isy ny komity mpanaramaso ny vary eny amin'ireo faritra mpamokatra. Tanjona ny andaminana sy ny anadiovana ity sehatra ity ary ny ampamaritoerana ny vidim-bary ihany koa raha nitatitra. Mikasika ny famatsiana rano dia tsy ho azo atao intsony ny mamoaka vola mivantana tsy manaraka ny fepetra mazava. Noho ny olana samihafa eto amin'ny fikorotana ny famatsiana rano dia ametraka fitaovana fikojakojana ilaina matetika ny ao anivon'ny ministera ny rano ka ao anatin'izany ny fantsondrano, ny fitaovana mandeha amin'ny herinaratra ary ny fitaovana ilaina ahafahana manao ireo kojakoja vonjobaika. Mikasika ny tetikasa teleferika tsy maintsy isy ny fanotorana tany ho atao mirefy 7 metatra toratelo amina velarantany 5.7 metatra toratelo ka tsy maintsy isy ny fametrahana buza izay amirefy 1,000 metatra isorohana ny fiakaran'ny rano raha ny fanamarihan'ny APIPA. Misy fitaovana maro kosa mifandray amin'ny tetikasa ity noraisin'ny fanjakana ny abatseranana nanafarana azy. Noraisina ihany koa ny didim-pitondrana andrindrana ny fitantanana ny INFP. Ankoatra ireo tahaka ny mazatra misy ny fanoloana sy ny fanendrena tompoandraikitra ambony samihafa. Fitantanana ny tanànana Antananarivo renivohitra nomeny ny fitsarana rariny ireo nitory tamin'ilay fanapa-kevitry ny PDS ny anesorana ny fitantanana ny abatsena amin'ny SMGD ary ny amerenana izany eo anivon'ny komina indray ny lazany ampakatra ny raramo ny eo anivon'ny komina raha nandaniana momba ity raharaha ity androandao raha ntsika ny fanampim-baovao ao anatin'ny rindra tsary ny mampionona Andrianjalala. Namoaka didy ny fitsarana misahana ny ady amin'ny fanjakana Omaly fa ahato ny fampiarana ilay noty navoaka ny PDS an'Antananarivo renivohitra momba ny famerenana ny fitantanana ny abatsena amin'ny komina. Izany hoe fanesorana ny orinasa SMGD tsy hitantana ny abatsena intsony. Izay no votoatin'ilay noty nampiatoana. Ny fampiarana no miato hoy ny fitsarana. Nandresy amin'ny ampahany izany ireo mpanohana ny tokony ampiasana ny SMGD izay miaraka amin'ny mpanolontsaina Lalatiana Ravololomanana. Ny verdicta ny mahakasika ny sursis exécution ny voaka Omaly. De ny didim-pitsarana ny voaka Omaly zany a mampiato aloha ny fampiarana n'ilay noty. Zany hoe rehefa miato ilay fampiarana noty a dia tokony iverina andray an'ny abatsena amin'ny alalan'ny carte biometrika zany a ny SMGD. Roviana ny didim-pitsarana raikitra amin'ny fanafoanana n'ilay noty a
de miankina amin'ny chef etsonin'ny tribunal administratif andray iny fa tsy miankina aminay tiako fotsiny manamarika hoe ny tena marina ne a manahirana ao anatin'ity ity resaka ity dia misy everiko hoe izay le teneniko teo hoe le fahefana tokony hoentina mpanetretena sy ampamendrehana ary mahavariana fa ny olona niaro an'ny ity noty ity teo anatrehan'ny fitsarana omaly dia olona niaraka namolona vola taminay ny dingana rehetra nafahan'ny SMGD nanao an'ny olona mahafantatra tsara ny lalàna fa maninona inina andikaina le izy ampakatra ny rarany kômina izay ny loharanom-baovao azo androany ny safidiny tsy mbola iresaka amin'ny mpanao gazety kosa ny PDS manoloana ity raharaha ity laza izy fa mbola mitohy ny raharaha ary aoriany izay tena valiteniny fitsarana farany no haneho hevitra tsy aivina fa tamin'ny 25 martsa teo no nivoaka izay noty avy amin'ny mpitantana ny tanàna n'Antananarivo renivohitra ankehitriny izay tafiditra ao anatin'ny politika ny fanovana entina izany hoy ny PDS andrasana ny tohiny ity raharaha ity tafaverana somatsara eto amin'ny tapany faharoa indray isika anoizantsika ny vaovao ny makasika ny fampiofanana izay atolotry ny ARB na ny anjomara sy rivom-baovao mitohy hatrany zany fampiofanana izany sitraka izany ray ny any amin'ny boriboritany fa eneny fampizarana mandritra izany ny fampiofana mikasika ny fanamboarana karazana fromage amin'ny valora sasany maraina ny ariva kosa dia amin'ny roa ora folakandro ho an'ny rampitso eo ihany koa ny fanamboarana paty gasy ny paty samos ary ny kaka pigeon ao amin'ny QG ny kandida ny kolektifa ny malagasy tania avana miarantso no anatanterahana izany eo ampitan'ny parkina madera nosy vavaka no ahitana ity ivitoerana ity isy any koa ny eny amin'ny live hotel andavamamba amin'ny valora sy sasany maraina araka ny fanampim-baovao azo anamboarana ronono mandromamy fanamboarana ny ronono mandromamy crème dessert ary ny flan izay indray no atao eny an-toerana ho an'ny orampitso io ho an'ny amin'ny roa ora folakandro indray dia ny cuisine chinoise izay no ampianarina eny amin'ny live hotel andavamamba tafiditra ao anatin'izany ny boulette chinoise ny tsatsio ny vantan ny raviolis maimaipona avokoa ny fampiofanana 5 arivo ariary toy ny mazatra kosa ny fandraisana anjara amin'ny polycope lafim-baovao hafa mihitsy kosa indray ny tomboavy roeny nisan'ny mponina tao anatin'ny 25 taona araka ny ratoka tsy misy paikady entina ametrahana fifehezana ny fitombon'ny mponina indrindra tanàn-dehibe raha ny fanazavana izay nentiny teo anivo ny sampandraharamosahana ny fanisana na ny instat tandao arahantsika ny antsipirihan'ny vaovao sy ny tsara ho fantatra momba izany mila mametraka paikady ahafahana mifehy ny fitombon'ny isan'ny mponina isika ho ny instat tato anatin'ny 25 taona ny tombo avy roa eny isan'ny mponina teto Madagasikara efa taratra izany teto amintsika tao anatin'ny fanisanana tao tamin'ny 8:30 raha ny fanazavana tsy mbola manana paikady matotra amin'ny fifehezana ny fiterahana loha loatra izay isan'ny mampitombo ny isan'ny mponina nefa isika hatramin'izao any amin'ireo tanora vehivavy latsaky ny 8:30 taona no mila etsihana sy ametrahana paikady matotra ony instat androany fa ny fitombom-ponina zany dia fantapatatsika hoe eo amin'ny isaky ny 25 ans zany no fois deux ny nombre en population raha ohatra zany tsika ka tsy misy raha tsy ohatra tsisy action atao zany zany hoe action atao a ny resaka santé de la reproduction zay aloha ny tena zavatra important voalohany dia ny sika koa iresaka amélioration de capital humain fa nyfandray daholo zany a dia indrindraindrindra ny formation ny jeune fille 15 moins de 18 ans zany a indrindraindrindra dia indrindraindrindra koa le jeune fille amin'ny sud dia le jeune fille mipetraka amina menasy pauvre tokony misy cible zany fa zay moa mazava ho azy miankina amin'ny législation sy ny ny gouvernement zany a fa ny sensibilisation zany ny atao hoe tokony ilaina zany zay fotoana zay satria raha ohatra bien sûr zany tsika raha ohatra ka tsy miteny raconte a andresaka planning familial ny santé de la reproduction dia mazava ho azy a fa mety hitombo be mipetraka izay hoe foideo anatra 25 ans zay ho an'ireo zazateraka hatramin'ny taona 8:30 zao nahitana fitombony teo amin'ny 400 ny fiterahana ho an'ireo tovavy teo anelanelan'ny 50 hatramin'ny 8:30 taona tao anatin'ny 5 taona
Ankilany, anisan'ny tetikasa ampandrosoana ny fandraisam-bahoaka ny fampiasana ny fitaovana biometrika ao anatin'ny fanisana tao hatramin'ny 30 sy 8 arivo raha ny fanazavana. Pour le moment, nous avons fait malade ni défaut de couverture en état civil, mais on essaie d'améliorer ça en état civil. Bon, en après, quand on fait ni fait un recensement biométrique, et en face, il y a un lobbying aussi auprès des partenaires et autres pour qu'on puisse aller faire la France, en ces améliorations de l'état civil, c'est une mobilisation des ressources afin de tirer ensemble. C'est pas si ça va être une recette. Enfin, pas de talou à manière en Afrique, bon, ma tête qui nous va tout être en 4% en ville, ça. Enfin, il n'y a pas une migration, nous n'avons pas tout passé. Enfin, j'ai un peu de ça, ça s'attire, et tout sur les tirs, ça, ni un bon fort, enfin, nous qui conduisons les pistes sur le milieu rural. Manodidina 5 tapitrisa mahery isika izao, ny eto afovoan-tany no tena ahitana isambony mihoatra ny any amin'ny faritra ambanivohitra raha ny vokatra teto. Mifandraika amin'ny fampianarana ambony, tsy ampy ny fitaovana amin'ny fanadiovana eny amin'ny oniversite Ankatso hoy ireo mpandraharahan'ny oniversite. Maro ny fotodrafitrasa mila vaozina, eo ihany koa eny amin'ity anjerimanontolo ity, saingy tsy hitasorotra ny fahafahana manao izany atreto. Nisy ny fanadiadiana izay nataony mpanao gazety androany mahakasika izany. Rovara Andriamiangosoa sy Finaritra Rakotomanana. Ankoatran'ny fahaterana sy tsy fahampin'ny fotodrafitrasa ho any eny amin'ny oniversite Ankatso, misedra olana amin'ireo fitaovana entina manadio ny toerana ihany koa izy ireo amin'izao, tsy ampin'ny dababako, tsy ampin'ny fitaovana entina manadio ny faritry ny anjerimanontolo ho ny mpandraharahan'ny oniversite eny an-toerana. Anisan'ny manabetsaka amin'ny fifatohan'ny mpianatra nefa ny fananana toerana madio sy fotodrafitrasa no avaozina raha ny fanazavana. Ny fitaovana dia misy aloha ny fitaovana izany eto anivon'ny oniversite Antananarivo manana fitaovana isika izahay fa saingy hoe tsy ampy ilay izy. Eo an-dalam-panavaozana ny fotodrafitrasa mihitsy izany izao aloha. Nisy tokoa ny baka tamin'ireny, nisy ny fikambanana manao asa soa tahaka an'izao teo aloha, fa izany hoe raha malala moa fa raha vao misy zavatra mipetraka dia misy ihany koa ny maka. Izay no olana ny amin'izy ireny a, misy tsy hoe nisy naka daholo moa fa misy koa nefa antitra dia efa simba ilay fitaovana. Ny fikambanana tsy miankina sy mpanao asa soa no manadio sy manome ireo afa-pitaovana ilaina saingy tsy mbola ampy masiaka ny fanadiovana eny an-toerana izany raha ny fanazavana. Midadasika ny oniversite ka ankoatra ny fanentanana ny tanora raisina eny dia miantso ireo amalala tanana ihany koa izy ireo ifanampy amin'ny fampitaovana. Nandritra ny fanamariana ny andro natoka nanaovana ny asa soa androany moa no nanatanterahana hetsika fanadiovana teny an-toerana ny arahany ireo tanora maro. Olana ara-tany, isany mitranga ihany koa amin'izao fotoana izao ny fivadiam-pitokisana raim-pianakaviana iray ny vidany teny ambaravarankazo. Maravarankazo eny amin'ny boriboritany faheneny no lasibatra amin'izay fivadiam-pitokisana izay amin'izao fotoana izao, tany efa nalohan'ny vola kanefa dia nivadika ilay fianakaviana izay nandray ny vola ary tsy manaiky indray ny varotana ny tany amin'izy ireo araka ny fitarainany tamin'ny ity androany ity. Teny an-toerana moa izahay nijery ny zava-misy nao arantsika ny antsipirianm-baovao atao anatin'ny rindratsary ny mampionona Andrianjalala. Tamin'ny taona 2022 no nividy ampahatany tamin'ny fianakaviana iray ity iray mpianakaviana monina eto ambaravarankazo boriboritany fahenina ity. Olona ny fampatoky izy ireo raha ny nambarany ary tsy nisy olana hatramin'izay. Ankehitriny eo an-dalam-pikarakarana ny taratasy tany no nivadika tampoka ireo nividianana ny tany. Tonga vao maraina teto nandravan'ny fefy ny ray niteraka sy ny ray tapo amin'ny ilainanao fifanarahana ara-barotra tamin'ny androany maraina. Tsy teto an-toerana nefa ireo tompontany tamin'io fandravana natao io. Anazo ny io fa tsy alin'ilay zanany dia lova noho ny ito. Mbola kely ohatr'izao no izy dia mipetraka teto dia lova ny ity tsy sidiran'ny zanany. Fa dana ozy izy a any an'izay olona na nome volanareo nomenareo vola no miteny. Zay tsisy resaka tonga de zay fotsiny. Dia izay moa nitenenny teo. Dia izay moa efa kely sisa kely efa voaravadaholo zany vao nisy ny antso izay. Fa lefa mipetraka ety anamarety ety ilay izy zay vao hitanay ity dia mipetraka ety mihitsy n'izay zay mipetraka. Fivadiam-pitokisana izay no andraisan'izy ireo ity raharaha ity ankehitriny. Dia fifanarahanay any nila vola maiky izy tamin'izay dia miteny taminay hoe omena anay ity tany ty ambony ity
de ahoana ny taratasy, de ny taratasy milamina zany rehefa anariana fa vonjeo aloha, de efa nahazo an'ilay vola izy, de nilamina aloha hatreo, de nanangana nty trano ity za, de voatsangana ilay trano, de mbola tsy misy fefy tolona tamin'izay fa fefy bararatany nataoko teto. De rehefa vita le bararata de tamin'ity 2024 ty avao nanao an'le fefy tolona amin'izay fifampitokisana mihitsy le izy. Noravaina ny fefy de napetraka ato amin'ny birao ny fokontany. Ampanatsoy ny fokontany ny andaniny sy ny ankilany rampitso. Tsy mbola mety ny resaka kosa ny tompony andraikitra teto amin'ny fokontany androany. Milaza fa aleo aloha vita ny fifampirahana rampitso vao hitondra fanazavana izy ireo. Tsy mbola nahazoana fanazavana ihany koa ireo milaza fa tompony tany izay nandravan'ny fefy androany tsy monina eto amin'ny manodidina izy ireo raha ny fanazavana. Mikasika ny fitrandrahana arena voajanahary, tokony hafantatra ny lalàna mifehy ny tombontsoa tokony ho azo manoloana ny fitrandrahana ireo vahoaka manodidina ity sehatra ity raha ny fanehoan-kevitra ka isan'ny endrika iray nampahafantarana ny vahoaka tany Benetsy amin'ny faritra atsimo iny ny famelabelarana narahana adihevitra. Andao arahantsika indray ihany antsipiriam-baovao mitatitra ny tsara ho fantatra momba izay fitrandrahana arena voajanahary izay. Mbola ambany fahalalan'ireo mponina ho amin'ny kommuna Ankilomanilika manoloana ny fandehan'ny fitrandrahana mety hototosaina amin'ny faritra misy azy ireo. Antony ny safidianana ny ampahafantahana azy ireo ny lalàna rehetra, ny fifampirarahana tokony atao amin'ny vahoaka sy ny tombontsoa tokony ho azon'izy ireo ao anatin'ny fanatanterahana ny tetikasa fitrandrahana iray. Tafiditra ao anatin'izany ny dingana mialoha na mandritra ny tetikasa. Fampahafantarana ny olona fa hoe misy tombontsoa tokony ho fantany zany ao anatin'ny fitrandrahana ny herena voajanahary amin'ny toerana anankiray. Ka teto zany no nanaovana zay famelabelara-kevitra zay nanazavana ny lalàna mahakasika ny harena kibon-tany, nanazavana ihany koa ny mety hoe tombontsoa azo avy amin'io fitrandrahana io a, de anatin'izany ireo frais samihafa zay alohan'ny mpitsandraka, nanazavana ny zon'ny mpitsandraka sy ny zon'ny fokon' olona ihany koa. Zava-dehibe ny feon'ny vahoaka ao anatin'ny fametrahana ny tetikasa fitrandrahana io ary tokony hay ifampihen'ny rotota na ao anatin'ny fahasamihafan'ny hevitra zaha ny fanazavana. Ny azona aina androany mikasiky ny fitrandraha, ny taniko lafa trandrahan'olo mila mifandraharaha mifagnaraka zahay, mifagnarahanay mila tanterahiny zay vao mitandraky. Faharoa, ny baka agnabo ato mazava loatsy fagnanay, fagnambany eo ho an'ny fanjakana, fa fanjakana koa zahay gny nahafanjakana azy zahay vahoaka, ka tsy maintsy misy toera hametrarany anay, nefa nagnazy koa rahay gn'agnabo ato, ka laha tsy mazava soa aminay gny toera miany anay na tsy mahafapo anay mety ho tseritseriky rahay na de afindrany. Na eo aza nefa izany de tompoteny farany hatrany fanjakana amin'ny fahafahany tetikasa fitrandrahana mandeha na tsy amin'ny faritra iray. Rehefa nazavaina moa zay a de tsy midika hoe hisy fitrandrahana azo sakanana na hisy fitrandrahana azo alefa androany androany satria miankina amin'ny fanjakana ny fampandehanana na ny fampiatonana ny asa fitrandrahana raha tsy naza afa-tsy ny atao fantatsika isika. Io moa zany miankina amin'izay foana hoe hiroso ve ny fitrandrahana sa tsy miroso, ary zay de efa nanazava hoe na tsy tanteraka amin'ny 2024 de tsy fantatsika hoe mety ho tanteraka amin'ny 2054 satria ny fanjakana irery ihany no tompoteny farany amin'ny fampandehanana sy fampiatoana na fampitsaharana ny tetikasa fitrandrahana ohatran'ireto. Tsy aivina fa faritra marina hoe fananatanterahana famelabelaran-kevitra rahana adihevitra miaraka amin'ny mponina tany amin'ny faritra atsimo iny, ary isan'efa nisitraka izany tao Benetsy kommune Ankilomanilika ary mbola hitohy izany. Toy ny mazatra ao anatin'ny fampalalam-baovao tahaka izao a misy ireo vaovao tapatapany izay arahantsika ndao horesantsika avy hatrany inavy izy ireo atao anatin'ny ireto fanadidiana manaraka ireto.
Nomeny ministera alalana manokana ireo vondron'olona ifotona ny VOI tantana ireny arena voajanahary ireny. Voalantsarana ny fitantana ireo famindra bitantanana ny arena voajanahary ireo dia nisy ny fametrana ny rindra baiko hitantanana ny antotam-baovao sy ny antotanisy eo anivon'ny ministera ny tontolo iainana. Manodidina isy 20/7 ankehitriny isan'ny fifanarahana famindra bitantanana voarakitra eo anivon'ny ministera izay tantanany VOI miisa 5/5/7 manerana ny Madagasikara. Arena voajanahary misy anjaka amin'ny velarantany mirefy 5/5/6 sy 3/7 hektara no voakasika ao anatin'izany. Olona tsy salama saina amin'irenireny eny an-dalana no nandratra ankizy lahy kely androany teny Ambohimanarina. Efa mampitaraina ny mponina eny an-toerana ity tsy salama saina ity izany efa mitam-baovao ary isan'ny tena lasibatra sy iaran'izany ny ankizy. Efa nentina teny anivon'ny CSB ity ankizy lahy niara-ny asetra ity ary miantso ny manam-pahefana indray andraikitra ny mponina eny an-toerana. Nitrangana alatra baterina to amin'ny orinasa jirama mentirano androany tokony ho tamin'ny telora maraina tranga izay niteraka fahatapahan-jiro tany an-toerana. Taorian'izay dia olom-boafidy iray eo an-toerana no ananolotra bateria miisa roa. Mamarana ny fampalalam-baovao isika ato anatin'ny maresaka iraisanym-pirenena, andao arahantsika avy hatrany ireo tatitra izaoety ny mpanao gazety momba ireo maresaka misongadina eo amin'izay fampalalam-baovao iraisanym-pirenena izay. Maresaka avy any ivelany any Afrika Atsimo no toriny ny filoha teo aloha Jacob Zuma, ny filoham-pirinasa Cyril Ramaphosa. Niakatra teny amin'ny fitsarana avo tao Johannesburg ity filoha teo aloha ity omaly manoloana io fitoriana nataony io. Isan'ny any anjehany ity filoham-pirinasa ity ny tsy fandraisany andraikitra manoloana ny fitoriana izay napetraky Jacob Zuma momba ny procureur sy mpanao gazety iray vokatry ny famoahana izy ireo nitsambaratelo nyity filoha teo aloha ity nandritra ny raharaham-pitsarana nanenjehana azy mikasika ny kolokoly. Takiny ny Jacob Zuma ny anesorana amin'ny toerany io procureur ary ny mpitondra kehitriny no tokony hiditra an-tsehatra amin'izany ho inona ambarany. Taoriany ny fandalovany tao amin'ny fitsarana ny alakamisy teo naneho hevitra nanoloana ireo mpiaradia amin'nyity filoha teo aloha ity. Misy eo miariary hoy izy ny fisiny ny fitanilana amin'ny raharaham-pitsarana ao amin'ny firenena misy azy ireo. Ireo mpitsara no tompo ny fahefana amin'ny fampiarana ny lalàna kanefa misy ireo olona vela malalaka tsy hiatrika fitsarana. Porofo izany hoe ity filoha teo aloha ity fa tsy mandeha amin'ny tokony ho izy ny fitantanana ny firenena. Ny antokony Jacob Zuma izay isany andray anjara amin'ny fifidianana ho tanterahana amin'ny 5/May 2020 izao rehefa nandresy teo anivon'ny fitsarana nanoloana ny fepetra nanatsoahana azy ireo tsy andray anjara amin'izany. Tompokilasy tompokovavy izay no mamarana ny fotoanantsika tamin'izao takariva izao kasitrahana isika rehetra nanaraka izany hatramin'ny farany. Mbola misy ny fotoana rahampitso sabotsy mametraka ny veloma aza ho amin'ny rahampitso indray.